Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 21 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 22 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina ny mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka ny maraina, ho avy atsimo atsinanana rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka amin'ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo, an'Onjabe na hery ny ranomasina, Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo, noho ny alon-drano avy atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, omena amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Miovaova ny siokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.